Salut daholo nareo, akory aby daholy. Aloha tsika hipetraka tsara. Hitanareo ve les reportages sur TF1, le momba ny safira, le momba ny caviar, le momba zavatra be dia be angalarina ao Madagasikara? De misy koa satria fangalarana reny a, jereo tsara ny zareo mifixe un prix de matière première, ndrareo mifixe ny vidin'le zavatra ao Madagasikara. Fantatra antsika tsara hoe ohatrina vidina safira zany a, raha ohatra hoe raha tany zany. Fantatra antsika hoe ohatrina ny vidin'ny rubis zany a, raha ohatra hoe raha tany zany. De fantatra antsika koa ny vidin'ny diamondra. Misy hoe de misy toerana ao Madagasikara hoe misy diamondra fa tsy azo zotran-draha malagasy fa omena ny olona hafa. Io ny efa nyteneniko anareo, jereo tsara, c'est l'Eldorado des blancs, c'est pas l'Eldorado antsika malagasy. Tsika ny tompon-tany a, fa maninona? Ce sont les blancs qui profitent de nos richesses à nous. Maninona ny vazaha no miprofite amin'ny fananantsika fa tsy ny zareo no hohanina? Tsy tsika no miprofite ny fananantsika. Coucou Lolo, coucou de la duck. De ohatr'izay foana ny caviar ao Madagasikara, ny anisan'ny hoe caviar tsara indrindra, fa mbola isa moa miexploité an'le caviar ao? Mbola vazaha. Ny volamena, mbola iza miexploité anazy ao? Ny saribakolon'ny vazaha mangalatra ny volamena antsika ao a, alefa any Dubai a, de alefa eny amin'ny tany rehetrarehetra, fa tsisy mijano ao Madagasikara. Ny arenantsika mbola ny vazaha maka anazy. Tsy hitanareo tsara, raha ohatra zao hoe gasy iny andeha hivarotra an'ireny hoe aty andafy zany, de tsy maintsy a atao mora be le izy a, de tsy maintsy mangataka taratasy ny tay amina many sy forina alika be de be a, na de manana ary ianao a taratasy hoe mireconnaître hoe vidinao le izy a, misy facture, misy ny rehetrarehetra, fa raha ianao fotsiny any d'origine malagasy ny andeha hivarotra an'io a, de ataon-drareo maniny maniny en place Vendôme. C'est juste pour vous dire que tena hoe tsisy ilana azy a le système, ka raha zanareo mpitsandraka vato manomboka androany, tsy amidy am'ireo fatina vazaha reo a, tsy amidy any ala, fa tonga de manao nareo ihany manao marché anareo, nareo ihany a no mitransformer en matière première anareo. Raha za manokana, efa haiko zao mitrandraka ny vatoko, efa ho haiko koa ny transformation de matière première. Je peux vous dire que misy ara olona mbola faly no mividy an'iny hoe mbola matière brute. Hitanareo le pierre brute iny, mbola sarondrareo mividy an'iny lafo be. Raha ohatra hoe hainareo miexporter anazy aty, fa aza manaiky tsony a angalarin'ireo vazaha reo folo daholo ny arenanareo. Ny ireo karanareo a efa mijapy ny matière première malagasy, efa mijapy ny rehetrarehetra, efa manimba ny agriculture malagasy, rehefa manimba ny, jerenareo tsara nanomban'ny zareo an'ny orinasa malagasy anapotehana ny, hitanareo, évitena ny émergence ny industrie malagasy reny. Raha mbola atsika mbola manome amin'ny matière première atsika mora be pory am'ireo vazaha reo, de mbola maniny maniny tsika. Tadidio hoe ny tanitsika ane ka tout est rare ao amin'ny tanitsika e, tsika zany hoe tout est endémique. Tsy haiko na azonareo zany hoe raha ohatra ianareo a mianatra hoe si vous avez appris de l'é- si si vous si vous avez mianatra économie sy ny tariny a, de fantatra anareo tsara, raha ohatra hoe si vous avez fait des études d'économie na ohatra zany, de fantatra anareo tsara fa ny la base, c'est la rareté. La rareté donne ny prix any zavatra rehetrarehetra. Ary zany rareté zany ao Madagasikara tsisy mahita reo amy tena hoe endémique zany a, tsisy manana eran-tany, fa ao Madagasikara ihany no misy anazy. Fa ahoana moa ny fomba hoe ina moa tiako tenenina, ny imposen'zareo ny prix an'le izy, de rehetra zareo tsara ane nampitehan'le andry ny marché any vanille kindina alikapory a. Tsy haiko hoe mbola ovininareo entrepreneur Madagasikara ao ma vo surtout hoe tsika malagasy no mahasamy mitsangana sy mahasamy teny sy mahasa tsy manaiky tsony a ataotaondry le fa le andry pour eo sy ny sbiraporon'ireo. Fa ny vanille, c'est denrée rare, denrée rare eran-tany, denrée rare. Tsy zany a ny meilleur vanille ao Madagasikara, fa maninona ny vanille atao hoe 1000 ariary fotsiny ny kilao? Ny mbola vazaha tena za tena zahako zao manana la vanille ato an-trano ato a, satria ny fianakaviana manana plantation ao an-trano ao a, tsy amidiko pory mihitsiny. Za zao manao ranomanitra, manamboatra ranomanitra za am'izao, fa tsy amidiko hoe omeko any olona sy ny taniny, fa tazomiko tsara mihitsy ny vanille ato an-trano ato satria maninona? Satria fantako tsara mihitsy hoe raha ohatra hoe andeha amidiko, de raha amidimidy amin'ny zarizary fotsiny. Hitako fotsiny koa hoe tsika Malagasy tsy mahavita mihitsy raha ohatra hoe aty andafy, tsy mahavita mitazona ny prix. Jereo fotsiny ny vidin'ny vanille ao anatin'ny supermarché, de voatrina ny amidinareo vanille singany anankiroa anaty supermarché 5 € maximum 5 € ny minimum 5 € ny vanille anankiroa. Hoe hitanareo hoe le tige-ny anankiroa iny ny hitako de amidiny zareo mora be. Il faut pas mila mifixe amin'ny prix anareo, ataonareo lafo le izy, de ny olona rehetrarehetra ny tonga de mifanaraka hoe zay ny prix. Ohatry ny anaovany zareo an'ny fa ohatry ny anaovan'ireo an'ny resaka téléphonie ao Madagasikara. Téléphonie ao Madagasikara, ny zareo miara mifixe amin'ny prix miaraka aminazy eo de ataony lafo be de tsika Malagasy mihinan'ny amaniny. Mbola vazaha, vazaha karana mety manana nationalité vazaha reo tsisy manana nationalité, mbola hoe Asanali e, Badorali e, Torolala rehefa mbola hoe Ali mbola ditato dio zay, fa tsy manana nationalité malagasy pory. Tatabe anay naka nationalité malagasy de manana anarana malagasy. Tsy maintsy hoe manana anarana malagasy. Rehefa tsisy anarana malagasy de efa tsy gasy zany. Je continue. Jereo tsara ny famarotana le boîte na caviar kely kely petite ohatran'iny, ça coûte 500 € minima. Teny antsika safira misy 18 carats de ohatrina ny amidina anazy. Tsy hitanareo hoe zany hoe anina tena hoe fanabatona ny Malagasy mihitsiny. Coucou Océane, coucou Miora Tiana, coucou. De hitanareo ny fanapotehan'le Andry Rajoelina amin'ny prix an'ny vanille tao io. Hitanareo ny fanapotehany anazy. Mbola anareo mbola manaiky mbola manaiky ataon'le Andry Rajoelina maniny maniny any. Na izy efa mampinany maniny atsika mianakavy, ny karama mpampianatra tsy mena. Ny karaman'ny mpandroaka fako tsy mena. Zao rehetrarehetra zao tsy mena, fa mbola manaiky maniondrika ihany. Rehefa fantatrinareo hoe, fa takatrinareo hoe, eritreretinareo hoe ny dette-ny Malagasy ny dette-ny olona manana dette be ngeza be indrindra amin'ny la France de 2 milliards d'euros, de tsy ny Malagasy fa ny Marokanina. Ça fait ça, ny dette-tsika tsy mi-s'élever à plus de 2 milliards, fa ahoana tsika mahantra pour ohatr'izao, nefa vola miala ao amin'ny tanitsika misy isan-taona, c'est 100 milliards d'euros par an? Avereko aminareo hoe 100 milliards d'euros par an, de trareo jereo fotsiny karazana denrée rare mivoaka ao Madagasikara. Raha mbola raha tsika tsy tia ny tanindrazantsika, de mbola reo vazaha pour ihany mbola manjaka eo amin'ny tanitsika. Nisy olona misy nizezizesta be na ny tany eo anatin'ny nanao za mantsy mijerijery ana, de hoe nareo raha ohatra hoe hiditra la guerre ve la France, de nareo Afrikana ve hiditra la guerre? De hoe mena zahako lohany raha zahako ny mamaly, de mianara ny tantara tenisany, fa tenisany ve mba niady ho amin'ny Afrikana na indray ara? Tenisany mbola ny exterminé any Afrikana, mbola nanao collaboration miaraka tamin'ny nazi tao Afrique du Sud. Tenisany le général de Gaulle nanao collaboration miaraka tamin'ny ancien nazi, ancien premier ministre tao Afrique du Sud tao amonoana ny anaovana génocide inona pendant l'apartheid. Amonoana mainty tsika niady ho anazy, nefa rehefa niditra rehefa ny tsy c'est pas que les tirailleurs sénégalais, c'est toute la colonie française qui se sont battus pour la France, pour la libération française. Encore en Afrique du Sud, il y avait 100 000 soldats, 100 000, il y avait je sais pas combien de mille soldats qui se sont levés pour sauver aussi la France, mais ils ont rien dit, fa nasorina daholo zany. Ils ont enlevé ça de l'histoire. Rehefa niditra tery amin'ny Champs-Élysées sy ny tariny tery, rehefa niditra Paris de moto menan'le nasaina nasoron'le tirailleur sénégalais le akanjony ampanaovina olona fotsy tsy niady pory akoriny. Voilà ce qui s'est passé. Rehefa hatreo de rehefa nangataka ny vola hoe karamany am'izay le tirailleur sénégalais, tena atao ahoana moa? Tsy novonoana tamy 1947 koa. Rehefa mba nangataka ny zoany koa ny Malagasy, de natao ina koa? Vonoana. De mbola hoe antanio ihany. De zay ny teneniko anareo hoe si on connaît pas notre histoire, jamais on tsy mba tafiakatra zany tsika. Hitako ny extrait, fantako any hoe ahoana le izy, fangalarana ny tanitsika zay te vraiment, mais au vu et au su de tous, de mbotsika mbola manaiky any. De fantatra antsika tsara mihitsy ny hoe le Andry Rajoelina, vu que c'est, jereo fotsiny comment Nicolas Sarkozy, il a été condamné par Pygmalion, hein, tamin'ny affaire Pygmalion iny, hein. Donc eritreretinareo fotsiny zay, hein. E io ny akamabeany France Afrique ny akamabeany tazy. Falifaly mihitsy izy rehefa niakatra teo, de falifaly ny rehefa ny investisseur, falifaly daholo izy mianakavy manapotika ny tanitsika. De ahoana mbola, ahoana fomba, ahoana mbola aneketsika an'izany? Fantako hoe ny ina reny tiako tenena, ny olona mahasamy teny rehetrarehetra tsy samy teny an'izao zavatra teneniko zao. Zako efa ela zay, ça fait un an, ça fait même pas, ça fait depuis le mois de septembre zany efa manomboka amin'ny teny io, fa za mbola tsy nahita olona mahavita miteny an'ny jeunesse malagasy hoe zany hoe mahatonga antsika mahantra zany hoe mahatonga antsika mananitra mahatonga antsika mahantra, de tsisy émergence ny en même temps je tsisy ny émergence ny entreprise ny industrialisation. Zay mahatonga antsika, tsy mahatonga antsika mihinan-tainy. Fa maninona antsika raha tsy raha manomboka am'izay manomboka manampy am'izay reo gouvernement pour reo manao zavatra hafa, raha tsy fa tsy hoe mifangalarana tanindrazana fotsiny? Fa zany tsy ho vitan'le Andry zany, satria le Andry hainy tsara na tsika mieritreritra hoe tsy dondrombelona, tsy tsisy anazy, fa hainy tsara mihitsy ny asany ametrahana an'ireo fatikarana reo mbola eo ambony pouvoir, ametrahana nouvel ordre mondial, amonoana antsika mianakavy. Mbola vereniko amintsika ny hoe tsika tsy ao anatin'ny futur tiavan'le Andry ampandroso amin'i Madagasikara, tsy ao anatiny tsika. Tsara ny ara maty daholo tsika. Io napetraky ny vazaha teo hamono ny Malagasy. Zay koa efa niteneniko hoe mitandrema koa amin'ny Père Pedro, satria ny fa Père Pedro c'est fomba mampime be koa, tsy afaka mivoaka ao anatin'le tanàna kely le olona. Ina ny dikan'izany? Ao anatina réserve, tsy fantatrinareo hoe misy karazana olona ao anatina réserve miaina, de tsy mahazo izy ary étranger eo amin'ny taniny zao. Les Amérindiens, les Indiens, les Native Americans, tanareo le peau rouge reny, ils sont étrangers sur leur terre. Ny ary amin'ny any Australie koa c'est pareil, les aborigènes d'Australie, étrangers sur leur terre. De tsika koa mbola ho étranger amin'ny tanitsika raha tsika ny samy foa, tsy samy tsangana ary tsy samy miady ho an'ny tenatsika. Fa za mieritreritra mihitsy hoe reo vazaha reo ny hanampy antsika. Non, tsisy hanampy antsika zany, fa ny tenatsika no tokony hanavotra antsika eo. De anjakantsika miteny hoe aha, sa tsy mila tsony. Une grave contradiction, un pays avec tant de richesses et même tant il souligne que c'est un pays le plus pauvre du monde. Tonga saina, satria c'est parce qu'ils exploitent nos matières premières. Ils veulent fixer le prix de nos matières premières. Si nous fixons les prix de nos matières premières, t'inquiète pas que la richesse reviendra à nous. Si nous faisons l'émergence, à partir du moment, si on ne sait pas encore exploiter, bien évidemment qu'il y a plusieurs choses et plusieurs façons de faire émerger un pays. Mais la première chose, c'est l'industrialisation. Reo matoa les Chinois et les Indiens sont devenus une puissance mondiale maintenant. Pourquoi? Économique. Pourquoi? Parce qu'ils ont su faire émerger chez eux l'industrie. Il faut transformer nos matières premières sur notre propre territoire. Mody mangina daholo ny Malagasy, mody vendrana. Je te jure que ohatrany hoe miarrange antsika mianakavy le manne manompory. De ny aty andafy ny tena mampimely hoe Malagasy aty andafy. Fa nyteneko anareo hoe quand j'ai fait mon discours panafricaniste, de niala tao arinako daholo le gasy kely be de be le miseho hoe mba hiady ho an-tanindrazana. Ahoana fomba edatizany edivatisanao an-tanindrazana rehefa tena isany tsisy conviction pory? Moi, j'ai des convictions depuis que je suis arrivé ici. Je suis en classe de quatrième, cinquième mihitsy iny ara ny conviction de efa nisy hatramin'izay. Et même les enfants de mon âge, ça veut dire les enfants qui étaient dans ma classe, tout le monde a dit: «Putain, Cynthia, toi, tes convictions, c'est resté, c'est pas sorti.» Ça veut dire que je suis panafricaniste depuis que je suis en classe de cinquième. Fa maninona tsy manana an'izay le fitiavan-tena pory? Sa nampianarin'ny ray aman-dreniny ahoana tony? Ray aman-dreny manine maniny ve no nampianatra anazy hoe eh? Sa tena isa mihitsy ny tena hoe lamokampory? So moi, je me pose la question, bon, sachant que efa mitovitovy ihany a ny, comment dit-on ça, ny fanabeazany ny Malagasy rehetrarehetra mitovitovy daholo. Fa maninona zany ohatra zany a? Fa maninona ny, même j'ai des cousins et tout, hein, pareil, hein. Moi, j'ai un cousin, lui aussi, hein. Au début, je le pensais que tena hoe nieritreritra hoe tena dondrombelona mihitsy ty cousin-ko ty indraindray. Fa rehefa tena nijereko, de en fait on a les mêmes façons de penser, voyez ou pas? Ah, problème baka anareo andafy anie mbe ka be vavapory amin'inona zao baka anay baka aty andafy aty a, mbola mahavita zavatra pory no tena za mbola mahavita mamelona entreprise any Madagasikara pory any, hein, aussi bien au niveau du journalisme qu'au niveau de la production musicale. Mais toi, tu fais quoi? Tena zahako manana légitimité pour mihitsy menimeny eto satria mampiasa ny volako pory any Madagasikara. Fa tena raha vola pory tena mbola za mbola mamatsy azy mitady pory koa ty. Fa mbola zay a aty andafy mbola mampiakatra ny PIB malagasy à 40%. Donc mangina pory le vava le kindindreny ty lelenina olona efa dondro-pory, efa manne manompory, efa tsetsefana tay amin'ny fivavahana pory, mbola kely atidoha-pory ihany, tsisy saina pory. Mbola za polo mbola mamelona tena, mbola za polo pory mbola mampiakatra ny économie malagasy, mbola mampisy PIB, mbola hoe milay pory. Mbola zay aty andafy a miasa pory a mandefa pory any Madagasikara. Fa mangina pory le vavapory ny kindindreny ty. Tena raha ao anatiny eo ampotony pory ao tsy miady ho an'ny tanindrazana pory fa amin'ny anana pory ohatry ny vodipory azo pory tena angamba zay le vao kindindreny ty leona nardo kindindreny manne manompory manne manompory. Raha mahavita ny arena, raha mahavita matakatra ny arenako a, de miverena pory aty amiko aty. De raha mahavita koa ny zavatra nataoko tany Madagasikara, de miverena pory aty amiko aty. Nahavita natsangana orinasa za koa aty andafy aty, raha mahavita matsangana orinasa fa tena pory ihany mahavita inona pory? Ale mandeha pory ary le vao kindindreny ty kindindreniny zany olona dodopory. Mbola taty andafy koa mbola natonga ny MDRM, mbola étudiant taty andafy a no nanana conviction pory no nazo tena amy ty indépendance pory. Tena le manne maniny be felonana pory ty mbola taty andafy no nazo pory tena ny indépendance tena, mbola zaza, mbola étudiant taty andafy no nazo pory tena ny indépendance tena. Zay ataovy anaty pory tena tsara ao anatin'ny say pory tena tsara mihitsiny a, ataovy pory ao anatin'ny say tena hoe tena mbola manne manompory fa tsy navita ininona. Tena ao potony pory ao tsy mahavita mitsangana pory fa minono pory andry le rajojo taoko mangina pory azo pory tena zay, azo pory tena zay. Efa zay teneniko pory tena zay le vao kindindreniny ty le tsisy ilana pory azy sy le manne manompory le lenamboraza ty tony le vodipory le milolokoveta namaritra tanindrazana pory mbola mahavita miteniteny pory eto. Nareo any andafy zay, any andafy mbola mamelona pory atena, zay aty andafy mbola mitroatra pory ho atena, de mangina pory amizay le vao kindindreny ty lelenina raha mahery le loraby. Je sais pas pourquoi de mila mandeha mitsangana fa mbola mivovopory eto ah, tsy mahavita inina fa mivovopory mbola eto ampasiko pory eto. Fa zay natao hoe tantara tena dondropory tsy mahay nininona. De zay aty andafy ny anjehana zay nanao fianarana pory le vao kindindreniny a. Zay koa mbola tompoina pory. Lelenina. Non mais laisse tomber, hein. Sa zay le mpiloloko veta le manne mano pour le kindindreny le tsy mahavita ininona pory reny foana no mahavita miteniteny pory. Lelenina. Maika zany tonga tsara any am-potosofony zany. Non mais tsy hainy tsara mihitsy ny tsy hainy any mbola zay aty andafy a, mbola mandefa zay aty andafy, mbola mampiakatra amin'ny PIB, produit intérieur brut, am Madagasikara. Tsy reo fatikarana pory reo mihitsiny. Nefa mbola tsy mbola zay aty andafy a mbola enjehana pory, fa reo fatikaranareo a mampiditra 15 000 euros, 20 000 euros, 60 000 euros par jour ao anaty posiny, tsisy miteny pory. Nefa reo ny tena mampina any amaniny amin'ny Malagasy, tsisy miteny. Mbola za mbola masa miteny eto le akamana le tsy akamapory tsony e. Raha io ny sanisany teny a, de jereo tsara ny nanaovany anazy, nampidiriny tany, nampidiriny zareo tany amin'ny inona moa no tiako tenenina, nampidiriny zareo tany amin'ny hôpital psychiatrique. Normal ve zany? C'est pas normal. Ny olona koa angamba tsy nanao tantara, de zay toetsain zay tendro-tsaina no lazaina manengelona ny fihainoko an'ilay direct fotsiny zay mihitsy no a. Donc hitanareo tsara zay ny ao amin'ny TF1 hoe jusqu'où on est riche. Zany arena be atsika zany, de maninona ireo vazaha reo no mitrandraka anazy a, fa tsy tsika Malagasy? Maninona tsika tsy manana droit hitrandraka ny arenatsika eo amin'ny tanitsika eo? Zay a efa nyteneniko anareo hoe reo banque reo. Ah, je vais parler des banques, de toute façon on s'en fout, hein. Reo banque reo a tsy mba mampindram-bola ho amin'ny Malagasy. Zany hoe tsika manana nous, on est les propriétaires terriens, on est les propriétés, on a toutes les propriétés. Maninona mahavita mampindram-bola ho an'ireo sinoa reo a, mahavita mampindram-bola ho an'ireo karana reo a, fa tsy mahavita mampindram-bola ho atsika? Parce qu'on est dangereux. Maty manina ampitiana ny système éducatif atsika? Parce qu'on est dangereux. Tsika ane raha ohatra hoe mena fianarana fotsiny hoe nasaina nianatra ny ankizy, de mahay daholo eo ampiana, mahay daholo ny ankabeazantsika e. Tsika ny sasany tsy nanana ny occasion hoe hidéveloppena ny sainy no mahatonga anazy a ina moa tiako tenenina, tsy tafavoaka. Fa raha ohatra hoe mena occasion izy hoe andeha hianatra, de nianatra daholy, de mahay daholo tsika. Coucou Faniry. Zay teniko anareo hoe hitanareo tsara zay le reportage ny TF1, hitanareo tsara mihitsiny hoe aiza ny volantsika mandeha. Reo mpandroaka fariko reo a, raha tsy raha ny gouvernement no mahay mitondra, de reo tsy mpandroaka foaka no natao asan'ireo a, fa olona miasa amin'ny birao a, olona manana ny arenany a, olona manao ny orinasany koa, na hoe nanao orinasa na nanao ohatr' zany, fa tsy olona mpandroaka fako. Ary ny karamany a de miditra sy mitotona isam-bolana ao anatin'ny compteny. Nefa tsy zany misy efa 3 volana mpandroaka fako no manao grevy hinana-kanina. Jejereo tsara, mbola misy mbola mahavita manenjika andry zareo, nefa andry zareo a grevy a. Tout travail mérite salaire. Ianao miasa zany a, tsy maintsy hoe misy salaire, tsy maintsy hoe misy karama. Fa manina ny karama mpiasa tsy mena? Manina ny karama mpampianatra tsy mena? Manina ny karama ny olona rehetrarehetra? Misy an'izany hoe mpampianatra zany efa firy taona tsy nahazo karama. De zay mahatonga ny système éducatif mbola mihinan'ny amaniny ao Madagasikara, satria mpampianatra ka tsy mena vola ampianarana. Nefa ny neny sinoa zany a, rehefa mianatra zany a, sady zay gratuit a no obligatoire a, no ny ina moa tiako tenenina, ny zaza tsy maintsy mandeha, c'est obligatoire. Ao Madagasikara tsisy an'izany. Ataovy manemaniny daholo zay hitanao fa manelingelina ny fandaharana eo. Zay mihitsiny ka tsisy ilana azy miseho enjana be, miseho mitenitenena reo any andafy. Zay any andafy mbola mamelona pory atena tady dipory tsara zay hoe mbola zay any aty andafy mbola mamelona. Iza mahafantatra olona aty andafy a de tsy mbola nangataka volan'ny olona taty andafy? De iza, moi je vous dis hein, fianakaviana rehetrarehetra mangataka aty daholy, ny akamako rehetrarehetra mangataka aty daholy. Donc voilà. C'est tout. Mampimetsy. Non mais quand même, comment ny olona tsy fantako raha mangataka aminahy? Et ça dépend quand j'ai envie de donner ou pas. Je regarde aussi le projet, hein. Rehefa mijery projet aka mahafinaritra anahy le projet de ampiko, fa rehefa tsy mahavita mitazona le projet koa de je m'engage à rien du tout, satria fantako foana hoe raha ohatra zao hoe anao miteny anazy eo hoe zao ny projet ako ataoko zao zao zao, ok ary soutenevako ny projet anao, nefa tsy ataony akory le izy, de ohatra de mody hoe za marary sous sérum lelenina. Faut pas me faire ça, parce que fantako tsara mihitsy ny ao ambadika hoe tsisy an'izany akoriny. Voyez ou pas? Non, il faut être sérieux quand on travaille avec moi. Je continue. Zay a no resaka atsika. C'est toujours pareil, hein, rehefa ohatra za hoe tu vois même, hein, ianao mipayer journaliste, mipayer journaliste, mipayer journaliste pendant des années et ça vaut même pas le travail que tu as fait alors que t'es ici. Ben, ça aussi. Mais non merci. Azonareo tsara ny teneniko de mody hoe marary. Non, non, non. Faut regarder les choses comme il faut, hein. Il faut être vraiment clair et net et précis. Je suis fière anareo any andafy kia fa tena mamelona anay te Madagasikara. Za na de ndry mody manesinesy manano io ary ka 40 % du produit intérieur brut mbola zay aty andafy mbola mandefa anazy any. Zay fotsiny. Rehefa mahavita mampiakatra an'le hoe manolo anay aty andafy hoe nampiakatra an'le hoe 40 % produit intérieur brut hoe nareo no navita anazy, de indringa ma tsy vovopory eto tsony ry Stefania. Avereniko amindry le izy, tsy mivovopory eto tsony ndry rehefa mivadika zay tendance zay, tsy mivovopory eto tsony ndry. Zay asivo eritreritra foana vao manomboka mipetrapetraka, vao manomboka mitonatona eto a. Vous savez très bien que je vais vous remettre à votre place. Coucou ndry, zaho mamegaky te hieno andry. Normalement, si tu as envie de m'écouter, za tsy mila manome mega anao. Zay le manao mimi zay ny tena c'est pas possible. Mila mieritreritra asy ovoa le tendance azonareo tiako tenena, ovoa le tendance hoe tsy ny olona ty a mampiakatra ny produit intérieur brut anareo any nareo ny sasany, surtout le monsieur mizesta sy monsieur tay amina many be pour hoe le anareo avy any andafy be tabataba. On a toute la légitimité parce que nous, on crée des entreprises là-bas. On a toute la légitimité. Merci beaucoup lesy. Misy eritreretina be le voalaza. Za manatsaina ihany koa moa no mahay mandray an'izany zay liana zay mihitsiny. De zay raha ohatra hoe tenisa no mahavita an'le mamadika an'le izy, de mivavaka tsy hitatatata eto tsony, fa mbola tsy vita pour tenisa an'le izy a, de aleo za hitatatata. Za tsy manao an'le hoe za manampy manao anina œuvre sociale, non. Za nanao œuvre sociale be de be fa tsy navita pory, fa je préfère aller dans l'entrepreneuriat, jereko inona ny projet mba milay, tout simplement. Latsaka be za ato fa tezitra loatra ny malalako. Je suis même pas tezitra en fait, je vais te dire. C'est-à-dire, je mets une ceinture et tout parce que je dois faire mon clip demain et tout et j'ai trop mangé et du coup je mets une ceinture qui tire comme ça. En fait, je sais pas si tu connais les Slenderstone et tout, qui tire, qui tire, qui tire, et du coup ça me fait super mal quand ça tire comme ça là. Regarde là, tu vois mon ventre, regarde. Là, là, tu vois, ça tire mon ventre comme ça et ça me fait ultra mal, du coup, ça me fait hurler. Normalement, je voulais pas faire mon live et tout, mais voilà, tu as compris. Ah, coucou Ndry, ah, coucou Malalatina, bisous be. Avatra tena mamy, bisous be malala, zay foana ovao ny tendance any. Fa ny zavatra hitantsika hoe le miseho manan-karena tena manabado malagasy tena tom manemany mihitsiny a tsika vahoaka. Fa rehefa miova zay tendance zay de mangina ny vavanay aty andafy. Fa mbola zay aty andafy mbola mamelona pory ihany a, de aleo zay hiteny. Tsy mifatikarana na vola ampiasain'ny karanao Madagasikara na mbola tsy participer plus ny produit intérieur brut malagasy, fa mbola ny diaspora malagasy mbola mavita. Donc rehefa miova io tendance io de zay le lazana fa be vava be iny a. Angina zay fa mbola tsy mbola zay zao ny tendance, fa mbola zay zao mbola mame vola, mbola zay zao mbola manam-bola, de aleo zay hiteny. Calme ihany Cynthia, aza andeha sy fo loatra. Za hoa tsy hoe le foko no tena mana fa le kiboko no voan'ny électrocution isaky mihetsika de marary aho le alika. Donc voilà. Ah, coucou Marianne, coucou, coucou daholo nareo. Mila mitorina clip souvent zany alika. J'ai tourné mon clip demain. J'ai encore, tu sais, une deuxième partie du clip là et tout, et c'est pour ça en fait il faut que je tandrimo mba mahihi le kibo. Du coup voilà, tara sujet ny sujet antsika hoe manina ny vazaha no mahavita mampanakarena ny tenany ao amin'ny tanitsika fa tsika tsy mahavita. De nameko anareo daholo ny hoe ny zareo afaka mindrana amin'ny banky fa tsika tsy afaka mindrana. Ny zareo mametraka ny zareo no ny zareo client pour indray no mbola miforcer mametraka amin'ny prix des matières premières. Tsy fomba zany fa tsika tompony izy no tokony mametraka amin'ny prix matière première atsika, na ny na safira zany na ninona zany, tsika no tokony mametraka anazy hoe ambony. Zay no resaka atsika teo. De nisy olona niteny hoe zahako aty andafy hono be tatatata, de izy que zahako aty andafy be tatatata parce que j'ai la légitimité de mitatatata vu que 40% du PIB mbola zay aty andafy no mandefa vola any. Matoa mandeha be tapitapitsainy sy ny tany reny de misy antony. Hitanareo le pub ny tapitapitsainy isaky mihetsika iny fa ho an'izy iny tourné vers izy iny, tsy tourné vers anay aty andafy. Zay ne mandefa vola any ta, j'ai pas encore vu hoe ny olona avy any mandefa vola aty amiko aty, mbola tsy nahita za. Atoraka ny tady eny an-tandroky ny omby, atoraka ny teny any am-pony malala mahalala. Cœur sur toi, namavao namako. J'aime bien ce que tu dis. Lany ilay méga, tsy maintsy hiverina hijery rahampitso. Bisous be ndry e, bonne soirée, cœur sur vous. De toute façon, ce sera la même chose. Je peux faire za rehefa hitandreny hoe manao direct ohatrao de tsy maintsy manao hoanina koa za e, tsy maintsy manao récap. Donc bisous be mon amour, de bonne nuit be ndry. Za koa raha mbola tsy mitsangana eto ambony fandriana fa napiry-trano de mipasoka de niasa be zany satria hanao clip raha tokony hoe mahihi kely fa j'ai grossi. Nareo hoe tsy nahitana hoe mibotrabotra kely zany fa j'ai grossi. De malady tsy nety niala mihitsy le nampatavy anahy le chocolat be dia be. Je suis fat. Coucou Cynthia, somary taraiky aho de tsy naharaka fa mba nanao ahoana ny raharaha? Ay le tsy efa iny e, fa normalement mbola, je crois que c'est mbola ny sentence ça dans un mois raha tsy diso lasa dans 3 semaines angamba ny sentence. Mahafinaritra be, mahafinaritra e, merci ndry. De zay rehefa misy olona miteniteny anareo hoe nareo zany aty andafy de mahavita miteny hoe zavatra manoro ny zavatra tsy mety ao Madagasikara, de lazana hoe bebe vava, de zay ny amalio anazy ihany satria c'est véridique, c'est marina be, et là c'est prouvé par des chiffres. De mba jereo izay azo raisina reto fa aza variana fotsiny am'le hoe aza laniana ny fotoana. Ok, zay va, cœur sur toi Mirana, et je te ferai un petit récap. Cœur sur toi, de bisous be ndry, de bonne nuit be ndry, de bon week-end. De raha ohatra misy olona te hivoaka de ndana mijery Justin Valia ary à Colombe ary à Villeneuve-la-Garenne ary. Moi je peux pas, zahako mbola hikarakara ny fetin'ny zanako rahampitso, hanao fety amin'ny miaraka amin'ny namany ny Eva, de du coup j'ai préparé ça ce soir, mbola hanao sambosa zao raha rehefa avy eo. Faly ampitiavana ki andria, ataovy izay mety ao amin'ny c'est rien ilay chocolat. Cœur sur toi mon amour, mialona takiny kerakera be nareo. Nahoana Noah Nambinintsoa, efa izay milay foana e, zay mihitsy ny. Bonne nuit ny Raj asany, cœur sur toi. Donc zay e, zay ny aditsika. Za tena miteny hoe za tena je ne suis pas hoe raha ohatra zareo miteny hoe reo karahanareo reo vazaha reo, je parle des oligarques. Hitanareo le manjaka, le olona manana entreprise anankiray na roa mitovy de reny tsy le tsy mame tsy mizara ny harena ho an'ny vahoaka. Fa mitetritra an'le izy a, tsy mametraka ampoana 1 centime ao Madagasikara. Eritreretinareo fotsiny hoe 100 milliards d'euros ny zavatra officiel, zany hoe 10 milliards d'euros no voaka ao Madagasikara par an. Officieusement, tu multiplies ça par 10, donc 100 milliards. Villeneuve la Garenne ie, ao Villeneuve la Garenne ao izy. Chérie, son anniversaire en avance ta fille. Merci, merci ma chérie. Donc comme je disais, j'en étais où? J'en étais où? J'en étais où? J'en étais où? Eritrereto hoe ny dette-tsika 2 milliards, dette totale atsika zany a, inférieur à 2 milliards, 1 milliard 500 na ohatra zany. Reo karanareo a, officiellement mamoaka 100 milliards ao Madagasikara, milliards d'euros ny tiako tenenina, fa tsy mandatsaka ampoana ny ariary ao Madagasikara. De mody manao œuvre caritative tsisy dika, mipory manome manompory, tsy mahatafavoaka, tsy mamisy na dispositif anankiray hoe tsara orienté a vers ny Malagasy. Zay ny teneniko atsika hoe reo a, mbola tsy sahan'le andro mitaky ny impôt an'ireo azonareo. De le izy anao campagne électorale no andeha mitakitaky any, de le manao campagne électorale raha misy ny karana menimenina taty amiko hoe mitinaka vola be loatra, fa tena raha tsy mandoa impôt pour ako maninona zany no tena hoe ah, za je vais te soutenir? Non, c'est mort, satria tena tsy mandoa impôt amy tany koa. De misy kely teonao fampinany amaniny any a, ny olona maniny amaniny. Vous avez compris ou pas? Donc zay ny teneniko anareo hoe vaut mieux soutenir hein, ny entreprise malagasy na hoe métis gasy, rehefa hoe pro malagasy a, panafricaniste, de aleo soutenevana ny entreprise reny a, satria reny olona reny a, jereo tsara any, be de be ny ankizy a te hiverina hody any Madagasikara ampiakatra ny entreprise, fa jereo tsara fa reo gouvernement pour eux foana no mibloky, reo karanareo foana no mibloky, satria tsy intérêt andreo mihitsy ny hoe tsika manan-karena. Ne raha ohatra tsika mahay miray hina, fa tsy ny sasany mbola miseho manenjikenjika ihany, fa tsy samy miray hina, mahay miray hina amy zavatra sy hoe andao ary, fa raha ohatra ianao de ana de mifampiakatra tsika sy ianao, de ngambany a ny arenatsika, même pas en 5 ans, en 5 ans de efa misy miova ny tendance. Ny olona ty andafy no andeha hiverina any, andeha immigrer any amy tanitsika any. Ny olona ty ne tsisy arena ntsony ao anatin'ny kibon'ny taniny e. Fa maninona tsika raha tsy miaro ny arenatsika ao amy kibon'ny tanitsika ao a? Tsika manana tany midadasika be de be a, maninona tsika raha mamboly mampisakafo ny vahoaka amintsika? Sa tsika tena hoe nitato ao anaty lohantsika hoe potehana mihitsy ny hoe aleotsika ory hava-manana? Na ny havako tsy tiako maizina eo, anteneniko anareo zay a, na ny havako tsy tiako maizina be taky ninona raha faly pory a, rehefa izy manan-karena, tena hoe faly a, tsisy an'izany hoe ah fa nana. Non, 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 je suis contente quand ny havako ny manan-karena, na de havako tsy tiako maizina taky ninona ary io. Et c'est vrai a, tsy asiako alahelo mihitsiny. Raha ireo no mandoetra de tsy misy dette mihitsy, tsisy dette mihitsy Madagasikara raha reo mandoetra. De ny zavatra ngeza be koa afaka mampiditra dispositif, tsisy hoe ny antitra ihany ny ataoko hohanina, ny antitra ihany no favoriseko a, na ny hoe ny ankizy ihany no favoriseko a, ny zao ihany no favoriseko, fa manana ny ina moa tiako tenenina, manana chance any daholo zany ny olona rehetrarehetra. Za mbo manaraka comme ça foana na tsy mahita vidéo ary tena tsy afa-po lol. Tsara ianao raha tsy miova fa am'le teny mahitsy be ka tsika tsy maintsy any, tsika tsy maintsy mampifo olona. Tsika tsy maintsy mampifo olona foana satria c'est important, c'est vraiment très important. Hitanareo? Moi pourquoi zay foana ny teneniko anareo hoe maninona za no midéranger olona? Satria za no miteny ho marina, marina tsy tatin-drareo anatin'ny atin-drareo, fa à un moment donné il faut secouer tout ça, il faut ondrikondronina ohatr'izao a, fohazina tao, fohazina daholo ny olombelona rehetrarehetra. Fohazina daholo ny olombelona rehetrarehetra mba hahavita zavatra tsara ho an'ny tantsika, c'est obligatoire ça. J'ai une grande pensée aussi pour la Russie et je soutiens la Russie. Hitanareo nisy attentat tao. J'ai pas encore vu les trucs et tout, mais je sais qu'il y a nisy attentat tao, tsy fantako hoe firy maty zay. Donc manome soutien, Russia feel you. De manome soutien satria tadidio tsara fa mbola nisy collaboration tamin'ny époque ny Ratsiraka niaraka tamin'ny Sovietika tsika, niaraka tamin'ny URSS tsika tamin'ny dans les années 70 jusqu'à 90, voilà, donc 89 plus précisément. Donc tsy maintsy hoe tsika de manohana ny vahoaka rosianina. J'en étais où aussi? Je crois que c'est tout pour aujourd'hui, hein. Ny zavatra rehetrarehetra, ny sujet rehetrarehetra efa navelatrako teto daholo a. De anjarantsika no mieritreritra hoe aiza, anjarantsika no mieritreritra koa hoe ahoana ny fomba ahafahantsika eo. De hitanareo le mpiasa, tsy hoe hisy mpandroaka poubelle de soutenevana. Za zao tsy nahita mihitsiny a reo miseho hoe C10 ny C12 ny C tay amin'ny namany reo aho hoe ny soutenir ny mpandroaka poubelle. Tsy hitako le olona niara-manifester tamin'ireo, satria ve hoe izy mahantra de aleo tsy ampiana fa aleo inona ny amaniny? Zay no fanontaniako zay hitanareo. Averentsika fandroany, c'est ça que je vous disais là. Ty le mamparary anazy, mampikikika anay zay tsika fa ça fait mal et tout. En plus je fais jusqu'à 150 et tout. Ty zany a, raha ohatra nareo ka mivavy be, ohatrana hoe tsy tia manao abdos a, nefa nareo tianareo ny kibonareo omba tsy de misy kibo, de mampiasa an'ity a. Ça coûte même pas, avant ça coûtait très très cher, ça coûtait cher ce truc là et ça fait combien d'années que je l'ai? Ça fait presque 8 ans que je l'ai. Enfin, ça coûte 54 euros, c'est même pas cher et tout. Ça coûte 54 euros sur les réseaux, ça coûte 54 euros, c'est pas cher. Mais putain, comment ça fait mal! Aïe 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 aïe! Et j'en suis même pas à 150, c'est pour ça que j'ai mal. Ah, là, je suis à 150, donc voilà. Plus t'en plus grave, c'est 10, c'est 11 zay mihitsy no a. Tsy hitanareo tsisy ininona mihitsiny, tsisy ininona mihitsiny. Tanta Moscou a, minimum 60 morts, c'est dans le centre commercial brûlé. Ah, elle est liquée. Je suis pour la Russie, je soutiens la Russie. Un bilan provisoire, 133 morts tany Moscou, 133 morts eny zany. Plus j'analyse, plus c'est grave. Ny tandrina c'est 10 manteneniko andreo misy anaky dimy ao a mpamadika, de ny sasany tonga de nanondro mihitsy le tamin'nisy mbola séance efa niteny fa nisy mpamadika ao, de mbola nisy mpamadika ihany, mbola misy mpamadika ihany. Hitantsika tsara daholo fa hitanareo ve nitsangana ny sasany hoe andeha hanampy an'ireo raha isy ny tena mieritreritra sy tia tanindrazana? Raha ohatra hoe mbola mitohy ny combat, de reo a, hitanareo reo olona mitaky ny karamandreo a, de ny soutenevana, nefa y a aucun soutien, tsy soutien mihitsy. Za mbola mitatatata eto a, de tsy haiko hoe isany mitatatata plus, fa za lazana fa mitatatata, fa au moins moi je soutiens la cause, je montre la cause, je le montre à l'international même, la cause. Fa reo C10 reo, est-ce qu'ils ont bougé leur pour faire quelque chose pour ces personnes? Parce que ce sont des éboueurs, donc on peut pas les soutenir. Tsy mitovy klasy amin'ny tenisany zany de soutenevana, tena mampime be tenisany. Bonne nuit Cynthia, aza fafana ny direct atsika fa mbola hijery raha-piso. Ok, bonne nuit Mirana, cœur sur toi. Fa inona daholo zao e? Zay ny teneniko anareo zay, nareo ve nahita C10 a, candidat C10 a, andeha hanohana an'le olona nanao nitokona satria tsy nahazo karama nandritra ny 3 volana, tsy nomeny zareo karama nandritra ny 3 volana amin'le fandrofam-pako? De nareo ve nahita candidat C10 ny soutenir an'ireo mpampianatra reo? Satria reo koa mantsy mbola tsy nahazo karama, de tsy nahazo an'le prime ny telen'ny tontolo alahy. Nareo ve nahita an'zareo ny soutenir? Zay ny tenenako anareo hoe reo koa complice. Matoa ireo tsy mitsangana de complice. E, manteneniko koa io hoe asa ny nanimba ny cause-tsika zany a, tsika le tena hoe panafricaniste, nanimba ny cause-tsika mba tsy raha nitsanganantsika, satria tena hoe nanapotika ny cause-tsika mihitsy reo C10 reo. Moa de am'le anina pacifiste iny, c'était pas le moment d'être pacifiste. Satria maninona? Satria mbola vazaha no naniraka any zareo hoe contre an'le Andry. C'est tout simplement ça. Sady bonne nuit ndry fa manja be foana. Ah, merci. Za koa ake tsy nanao maquillage fa botabota kely, mitrosotrosona kely zany a. Fa tsika tsy mety hisy maki fa tsika lava lol. Ah là là, donc botabota kely mihitsy am'izao fa tena tsy mety mahi mihitsy. J'arrive pas à maigrir en ce moment, du coup ka za koa tena kanina be. Misy izy ny vadiko zay hoe anao ty raha hihinan-kanina henjana. Je dis hoe c'est vrai, nefa za tsy avy any Fianarantsoa fa zay manana avanao Fianarantsoa, donc norme be. Sady bonne nuit, bonne nuit. De zay zany e, tiako tenenina hoe rehefa ohatra zao hoe misy olona miady amin'ny cause-ny peu, j'ai mal tena. Jereo tsara, jereo tsara l'équipe a. Là, je mets comme ça et tout. Jereo tsara, je mets la ceinture, regardez, voyez fa zany tse ny c'est le ah fou, je douille, je douille. Liquide n'importe daholo no mety amin'ireo politisianina eto an-tanàna ireo raha misy mahavita. Fa za tsy miteny a, za tsy sahy tena fa mivakiko le izy a, namaky teny a. Sao de lazany zareo fa manao anina haine indray. Tu connais la chef de boulot? Bah ouais, j'ai du boulot là à côté là. J'ai un boulot à côté et tout. Oui, mais je savais pas que ça fait des sèves. Ça crée de la sève et tout. Donc je suis en train de, voilà, vous avez vu. J'aime bien hein, de base. Hein. Fa ny problème ankiboko nge amin'ny ngeza fa et pourtant j'aime bien rehefa ohatra zao hoe mibotabota kely daholo mivadako rehetra parce que je suis, tu sais, j'ai des jambes très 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 fines et tout, donc laisse tomber. Ouais, j'ai un boulot à côté de chez moi là. Mais je savais pas que ça fait des sèves. Ça fait de la sève. Donc qu'est-ce que je vais dire? Zay no resaka antsika androany a. Rehefa misy olona mitokony, hitanareo le olona ohatra zao hoe za koa mbola tsy nahita candidat C10 andeha hoe hanampy an'le olona nangalarin'le sinoa ny taniny. Mbola tsy nahita candidat C10 a andeha hanampy an'le olona nangalarin'ny sinoa ny tany. Za koa mbola tsy nahita hoe nefa ny zareo a efa nitsangana. Fa aiza nareo? Ny zavatra hitako hoe mivahoaka tao Tamatavy a tsy nanaiky a ny électricité mipotehana de nitsangana. Ny zavatra hitako hoe olona pasteur iny sa mon père no tao Fianarantsoa tao no navita nitsangana leo an'le électricité tapatapahana isany isaky mihetsika satria manimba ny orinasa malagasy. Iza moa ny ao aorianany ao? Karana. Averako aminareo, ny ao aorianany ao karana, ny ao ambadika ao karana. Karana mbola mamatsy ny électricité malagasy a. Ce sont les fournisseurs reny no mbola payena be dia be a, nefa ny asa manome manompory a, tsika mbola mandoa vola ho an-dry zareo, ny zareo tsy mampiditra impôt amintsika. Ny rano, ny hydraulique, karana. Karana efa naveriko teo, misy vidéo any a. De jerevo ny vidéo any, misy live-ko any a, jerevo ny live-ko a. Fa any daholo ny anarany rehetrarehetra raha tianareo jerena. On dirait un bébé qui bouge à l'intérieur, je te jure, ça fait ultra mal. Ça te tire comme ça, et en fait, ça te tire comme ça, et ça t'envoie de l'électricité partout, mais de partout, mais ça fait ultra mal. C'est pour ça que, tu vois, quand je marche, je crie des fois, j'arrive plus à sortir ma voix et tout. Laisse tomber. Ah, c'est détoxifiant là, c'est... Ah ouais. Bah écoute, je vais tester ça, je vais demander à mon voisin de m'en passer et tout. Ah, seza no mila mahamaika ny C10 fa tsy ny problème zay mihitsy zany seza no mahamaika anazy. Peut-être qu'il faut commencer à penser au problème du peuple là, avant de mitatitate seza fa mampime be tenisany. Tsy tsika no mampime a, fa le C10 no tiako tenenina hoe mampime be tenisany. Ah, bah j'ai testé ça à Louvre, j'ai testé ça et tout. J'ai testé ça, ma chérie. J'ai testé ça, mais je te jure, j'essaie de maigrir, hein, ça fait quelques temps là, même, tu sais, je compte les calories et tout pour avant, non, mais c'est pas possible. De toute façon, eritreretindry hoe il faut que je mange au moins du chocolat tous les jours. Tsy maintsy mihinam-bary a matin, midi, soir. En plus ny sakafoko, en plus ny chocolat sy ny bonbon sy ny hanina isaky mihetsika. Mais par contre, je bois pas de jus. Tsy misotro, je bois pas de coca, je bois pas de Fanta, je bois pas d'orangina. Je prends de temps en temps du jus, genre de l'oasis. Et encore, après je préfère des jus naturels et tout. Fa le reste, hein, za tsy misotro coca, tsy ihany, tsy mifoka sigara koa, tsy misotro toaka. Tu sais, j'ai l'air comme ça et tout, mais tsy mba misotro toaka zay ty. Donc t'imagines un peu, mais normalement, tu dois être dans un corps vertueux, mais je mange beaucoup de sucre. Surtout en changement de saison. Ah, bah merci pour l'info, parce que, tu vois, ce genre, mon fils et tout, il est allergique au pollen et tout, les pollens de bouleau, là. Il est allergique au bouleau et tout, il souffre, hein. Et du coup, moi, je prends des orties pour enlever l'allergie et tout. Bah, Luc, zao a, tena tsy allergique intsony mihitsiny. Fa i Théo indray zao no tratrany allergie. Luc tena nandritra ny 2 ans, hein, tena nanaovako hitandry inhalation ortie de je faisais de la soupe aux orties pour lui. Et en fait, au final, niala ihany le allergie an'i Lery. Tsisy lelo intsony Lery. Coucou Stella Rim. Coucou Ndrikeur, sur toi mon amour. Essaie aussi l'artichaut et le radis. Ah, j'aime pas le radis. Oh. Ce sont des trucs que je ne mange pas. Je suis pas un lapin. Déjà, j'ai déjà du mal avec genre les carottes, tu vois. Mais je suis comme mon fils, hein. Je suis pas un lapin. Je mange pas de salade. Je mange pas de radis. Je mange pas d'oignons. Tsy misy oignon mihitsy ao anatin'ny plat. Je n'aime pas ça. Et voilà. Même, non, c'est pas possible. Encore l'oignon, il faut vraiment bien mixer pour que je daigne manger le plat. Tu n'as même pas un gros ventre, tu as un ventre plat. Ah si, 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 j'ai quand même grossi. Je peux te dire que j'ai un petit ventre quand même. C'est pas, il est pas si plat que ça, mais... Ouais, pour une personne qui a trois enfants, on dirait qu'il est plat, mais il n'est pas si plat que ça. En comprimé, chérie. Ah ouais, on va tester ça. Parce que moi, je prends de la vitamine A, C, tu sais, en comprimé et tout. Mais j'ai jamais pris de radis. L'artichaut, ça va. Moi, je mange des artichauts et tout. Problème, l'artichaut fotsiny a, les feuilles be dia be nefa tsy mihinana firy ianao. Ah bah merci ma chérie, mais en fait c'est juste pour mon clip de demain qu'il faut que je sois un peu coupe, je sois un peu... Parce que je vais danser dans le clip. Donc il faut que, tu sais, il faut que ce soit un peu joli, quoi. Dis-toi que ça fait 2 semaines que j'essaie de maigrir. Ça fait des semaines que j'essaie de faire un régime, mais c'est pas possible. Fa resaka allergie ve le ato sa fa tsy manaraka voatonga? Ah, c'est vao amin'ny début eo fa tsy c'est fotsiny fa on est parti à autre chose parce que je parle avec les copines en même temps. Donc dis-toi que à chaque fin de live, je parle avec les copines. Tonga tena tonga de tu vas aux toilettes. Ah bah merci. Je vais tester ça. Et en fait, il y a une chose que j'ai commencé aussi. Tu sais, je suis tout le temps constipée de base parce que je mange tout le temps du riz, hein. C'est normal. Et du coup, j'ai pris du lait avec du curcuma. Et en fait, ça te fait un bon transit. Par contre, ça, j'ai plus de problème de constipation depuis que je prends du lait, du curcuma tous les soirs. En plus, je suis très, très zen après. J'ai hâte de... Ah, enfin, franchement, Le clip, en fait, je vais te dire de quoi ça traite, ma nouvelle chanson et tout. Ça traite de la dépression. Ça traite de l'estime de soi, surtout de la dépression, du fait comment tu t'aimes pas quand tu es dans la dépression, etc. Donc ça traite de ça, le clip et tout. Par contre, c'est du métal pur, parce que c'est pas vraiment pur, parce que c'est du néo quand même. Donc, je suis revenue à mes amours, c'est-à-dire au métal et au rock, mais du bon métal, quoi. Donc, c'est pour ça que il est top. Franchement, enfin, elle est top la chanson. Le clip, il va être top aussi parce que il y a des scènes de combat. Donc, c'est pour ça que j'ai eu un peu mal au dos dernièrement là parce que j'ai fait des scènes de combat et tout. Et ça va être sympa. Tu vas voir, ça va être sympa. Enfin, il y a mon réalisateur, il fait: «Purée, Cynthia, t'es trop violente.» Je dis: «Mais non, je suis pas violente.» Mais ça, c'est top. Franchement, c'est une vraie actualité, la dépression. Ah oui, ça parle du burn-out et tout ça. Ça parle de ce côté-là où. Et en fait, ça va parler à tout le monde, mais c'est en anglais. Ça s'appelle Break It All. C'est-à-dire casse tout. Et en fait, si tu as écouté la chanson sur YouTube, sur TuneCore et tout, c'est sur TuneCore, sur Spotify, sur Deezer, sur les autres plateformes, ça parle vraiment de comment tu t'aimes pas, quoi. Tu sais, quand tu te regardes dans la glace, eh, tu t'aimes pas. Et en fait, ça commence par là parce que tu te sous-estimes, etc., etc., et tu perds tout, tu casses tout, tu casses ce que tu étais avant, tu casses ce que tu étais, tu es ce que tu es maintenant, et est-ce que tu vas pouvoir sortir de là ou pas? Telle est la question. Et c'est ça le clip. Tu vois, j'ai pensé beaucoup au scénario et tout parce que j'ai travaillé sur le scénario avec mon réalisateur. J'ai dit donc voilà. Cynthia, Vekusen Fonzi, chanteur red metal. Non, mon frère, c'est un chanteur de hard. C'est un hard rocker, mon frère. Mais je le connais pas, Fonzi. Tena Otep, Otep. Donc voilà, c'est vraiment, ça traite de la dépression, du burn-out, tout ce que tu as, tout le ressentiment que tu as quand tu es dans ce mood-là, en fait. Donc, et en plus, ça traite du fait, tu sais, à chaque fois, je vous parle du moi intérieur et du moi extérieur, etc., et du monde extérieur également. Ça traite de ça aussi. Tsy miteny gasy le vadiko de be fanontaniana hoe fa inona ty jerenao ty aleleko mba ah mes amitiés à ton mari. Donc c'est nous ça traite de ça en fait, la chanson et tout. Donc je trouve que en fait, comme je suis fan de Michael Jackson, hitanareo Michael Jackson rehefa manao clip a de ny zavatra tiako indrindra ataony a ao anatin'ny 4 minutes, 5 minutes, 6 minutes, 10 minutes na clip izy a de mahavita manao tantara kely mihitsiny comme dans le thriller, hein. De misy tantara kely foana ao anatin'ny clipiny. Et en fait, comme je suis fan, j'aime bien en fait son travail et tout, et ben j'ai fait un peu pareil dans mon clip là. Il y a une histoire qui se raconte et tout, et voilà. Donc franchement, j'aime bien parce que c'est quelque chose qui n'a jamais été traité à Madagascar, ni problème de dépression. Dommage, je l'ai écrit en anglais. C'est pas si dommage que ça parce que ça devient international après, mais ça parle de ça plutôt en fait. Parce que dites-vous que raha ohatra nareo te hiala amin'ny dépression de il faut commencer à s'aimer, mais s'aimer c'est difficile. Ah, j'ai trop mal. Donc raha ohatra nareo a te hanao sport, tsy te hanao sport fa te hanala ny kibonareo, de mettez la ceinture Slenderstone. Moi, ça fait 8 ans que je fais ça et tout. Donc vous imaginez, oh, j'ai mal. Ah, donc voilà, andeha hanao sambosa za. Hitanao, nasiako diloilo kokoa ny voloko a, de nasiako d'huile de jojoba, de andeha hanasa loha za rehefa avy eo. Hanao sambosa za, de hanao sakafon'ny avara-pitso et tout. Du coup, j'ai, ah là là, j'ai encore préparé la soirée, en fait l'après-midi de ma fille. Qu'est-ce qu'on fait pas pour ses enfants? Nefa ny zanako raha tsy navita na nampirina ny chambre na raha tsy nataony fa nitomany izy andala pirina chambre anao. Oui, Slenderstone, je connais bien, je n'avais pas entendu. Ah bah c'est très très bien, mais en fait l'entreprise a fermé, pourtant tu vois, les ceintures sont vraiment top, génial. Je sais même pas pourquoi ça a fermé, mais l'entreprise a fermé. Mais pourtant les produits sont très bien. Tena, et même des fois ils font même toute la combinaison tout entière et tout, hein, mampibotsina vody et tout ça, mais c'est vraiment très bien. Za kamo vavy ty a, tena mampiasa anazy fa tena je te jure que ça me fait perdre, tu sais, ça me fait une taille après. Et je fais ça une heure. Là, ça fait, hein, je fais ça une heure par jour. Ça suffit, une heure par jour sans rien faire, hein. Et des fois, tu sais, je fais à manger et tout, et je fais tout ce que je fais à mes occupations et tout, et ma ceinture, elle est là. Et au début, tu le sens, et après, tu le sens plus. Tu la sens, je dis, ah. Voilà. Donc, ho hitanareo ny sambosa nefa zay manao sambosa be. Et du coup, ben, inona ny ataoko ny zanako rahampitso? Côtelette, sambosa, des croquettes de poulet, peut-être du porc croustillant, je sais pas, on verra bien et tout. Mais hitanareo le vazaha koa ny miaingitraingitra tsy tia sakafo sinoa ty a, de mampime be, nefa zay a ny sakafo hohaninay sinoa gasy. Donc je sais pas, je vais faire des croquettes de poulet. Tena manaikitra be, tena manaikitra, tena mampizaly be, tena oh ouais. Je souffre. Tena mihetsika be, tena sady tsirika comme ça, mais en fait, là, je fais rien et je transpire. Tu vois, mon ventre, il est en train de transpirer et tout. Tonga avy aty mihitsiny. Faudrait même que je fasse quelque chose. Un jour, je ne sais pas un jour, mais je compte faire un truc bientôt là pour faire tu sais, une sorte de petite conférence et tout. Et tu sais, parler déjà. On va faire une conférence avec, tu sais, juste pour parler de l'histoire de Madagascar et pour commencer. Et après, vous avez compris. Mais je vais faire ça quand, comment dire, quand je serai un peu libre. Parce que là, j'ai pas vraiment beaucoup de temps. Raha hitanareo za tena, taloha za, je suis tout le temps et tout sur les réseaux. Maintenant, bah, c'est de moins en moins. C'est le matin et le soir. Déjà, ça, j'essaie de faire le matin et le soir foana. Fa d'habitude, je sais, j'envoie des vidéos comme ça et tout quand j'ai envie d'envoyer. C'est un peu rare en ce moment. C'est parce que j'ai beaucoup de choses à faire et tout. Mais rehefa ohatra hoe tout est bien placé et on va faire une conférence débat. Et je pense que il faut ouvrir les paroles et manomboka miteny zany tsika. Et c'est important. Tsy voatery ko hoe je mettrai sur les réseaux parce que il faut cette libération de parole. Il y en a qui voudraient être anonymes, il y en a qui ne voudraient pas et tout. Donc, on va faire au rythme de tout le monde, mais par contre, il faut vraiment qu'on avance. Mila mandroso tsika, de mila manao zavatra tsika ho Madagascar. Tato ity, nisy a tezitra be tam'le tezitra be hoe le Andry no naresy sy ny tariny. Ok, za koa tezitra. Fa aza manenjika olona amin'ny zavatra ohatrohatr'izay a, satria ny zareo ihany ny famono ao amin-drareo ao. Nous, on n'est pas du tout dans ce mood-là, on est dans le mood de la construction. Je répète, on est dans le mood de la construction, on va construire quelque chose. Zareo samy zareo rehefa mifampinana eo, rehefa mifampinana eo, de toute façon, entre mafieux, hein, ils vont se mordre la queue. C'est obligatoire. Ça va sûrement aboutir à quelque chose. Bien évidemment que ça va aboutir à quelque chose parce tous nos travaux, on va les garder, tous nos travaux. On va dire, on a 5 ans. pour faire quelque chose de grand et on a 5 ans pour penser à comment on va faire et tout, et on a 5 ans pour se placer. Et bien sûr que ça va être quelque chose de grand. Nous, on va construire quelque chose. Eux qui se battent entre eux et tout ça. Hitantsika tsara mihitsy fa miadiny zareo a ao anatin'ny camp zareo, propre camp zareo, mifamono de alao hifamono ao. Ozy izy ny Sun Tzu zay hoe l'art de la guerre, c'est celui qui ne fait, c'est le plus grand gagnant d'une guerre, c'est celui qui ne fait pas la guerre. Avelany mifamono zareo ao. Vous avez compris ou pas? Et nous, on va prendre cette position-là pour pouvoir construire quelque chose plus tard. Par contre, s'il y a quelque chose qui est pas bien et tout, nous, on va parler. Quand il y a quelque chose qui ne, ina moa tiako tenena, qui fait que ça nous révolte, nous, on va parler, on va bien parler, nous, on va soutenir toutes, ina moa tiako tenena, toutes les personnes qui luttent pour l'injustice, contre l'injustice, je veux dire, et qui luttent pour la justice. On va tous les soutenir un par un. Et c'est comme ça qu'on va pouvoir faire quelque chose. Et teneniko anareo am'izay hoe hitanareo le olona teo zao. Moi, je sais, j'apprends une leçon tous les jours. Fa le olona teo zao le niteniteny hoe tony vazaha tony avy any andafy tony miseho menomenona miseho hanina nefa tsy manana fa vava fotsiny natao. Nefa mbola sur les chiffres, c'est pour toujours nous 40% tsika mbola mandefa vola any a, mbola mampiakatra amin'ny PIB any zareo. De on va repenser à comment investir notre argent à Madagascar pour que nous, ce sera ny ankabeazantsika manao inona moa tiako tenenina manao donation, et c'est pas forcément une bonne chose le manao donation. Moa jereo semenimenina zao ny sasany nefa mbola ny olona ty mbola mamelona azy azonareo ny tiako tenenina. Et il faut penser à faire tourner l'argent, il faut penser entrepreneuriat et tout, il faut faire tourner l'argent. Et comment faire tourner l'argent et aider? Moi, je pense que il faut commencer à aider les entrepreneurs. Il faut commencer à trouver, comment dire, des financements pour ça. Et il faut commencer à aider toutes les personnes qui veulent faire avancer Madagascar. C'est pas forcément aider des associations, ça sert à rien. Moi, je dis, hein, j'ai fait que ça toute ma vie, aider des assos, mais ça ne sert à rien. Et on ne fait pas de donation parce que l'argent que tu investis dedans doit revenir après. Kopinareo ny tiako tenenina. Tsy amizay a samy gagnant gagnant daholo ny olona rehetrarehetra eo ambony latabatra. Tu diras qui viendra fa misy ampidina foana eo. Bien évidemment, nous, nous savons, moi je vais te dire une chose. Ny zavatra hitako a amin'ity combat ty de vehivavy daholo ny tena mahavita. C'est fou ce que je suis en train de dire, mais c'est véridique. Et il faut que ce soit une femme qui monte au pouvoir à Madagascar. Et c'est pas Kiala Mialy. Tonga de teneniko anareo satria mantsy indrareo eritreritra ny ampiditra ny Kiala Mialy na hanova constitution. Elle est incapable. C'est une femme qui a toujours œuvré dans l'ombre pour tirer Madagascar vers le bas avec son mari. Et c'est pas la peine de mettre des clés pareils au pouvoir. Donc, efa kendrakendratrareo, vous voyez, regardez juste leur politique de communication, vous comprenez beaucoup de choses. Quand vous regardez les langages corporels aussi, vous comprenez beaucoup de choses. Vous comprenez une chose, que la latina là, tout là, ne s'entend pas avec l'autre là. Donc, il faut regarder tout ça. God forbid. Nya mais c'est une, ils veulent faire une dynastie. Vous avez compris ou pas? Et c'est pas le petit encore, hein. Le petit, déjà, il a qu'à rester dans sa cuisine, hein. Il fait des études de cuisine, 150 000 euros, hein. Lol, nous écolage. Donc, il a qu'à rester dans ses études de cuisine. Donc, voilà. Nous, il faut vraiment qu'on commence à penser à ça et tout. Et on va penser à ça. Il n'y a pas de donation. On ne fait plus de donation. On fait tourner l'argent. Lasa assistanat fotsiny, tout à fait raison, mais c'est que de l'assistanat. Il faut faire tourner l'argent. Il reste dans sa cuisine et alors on va pas manger sa cuisine non plus, hein, fa qui reste dans sa cuisine. Azonareo tiako tenenina. Donc tout ça pour vous dire que il faut vraiment que nous les femmes, tsika vehivavy a, mila mieritreritra ahoana no ampiakarantsika ny Madagasikara. Nous on pense à construire, on pense pas à détruire. Zay foana nao anaty saintsika hoe on pense à vraiment break it all. Merci moi Mandehanzo. On pense pas à détruire, on pense à construire et ça, c'est important, mais vraiment important. Et là ohatra zareo ifamono eo, mahita antsika tsara le C10, le C1, tena tsisy ilanazy, tena tsisy ilanazy a, tena hoe tsy manampy amin'ny vahoaka fa tena hoe intérêt personnel. Efa nyteneniko anareo hoe matoa io ady io any tsisy mihitsiny ary tsy andeha mihitsiny satria zéro conviction. Zavatra hitako tamin'ny hitanareo za le nandeha nanao manifestation tery amin'ny ambassade tery, le ankizy teo any geste fotsiny hoe zay ty tanindrazana, fa rehefa tena nanomboka ny tena discours panafricaniste de niala teo daholo ny natahotra sy satria misy intérêt any personnel, sao de tsy meny vazaha anina, sao de tsy meny vazaha lakafy, sao de tsy meny vazaha la PL, sao de za tsy afaka mianatra tsory aty a, hitanareo. Après, je comprends, hein, mais quand même, c'est quand tu veux te battre, il faut assumer jusqu'au bout, jusqu'où tu vas aller, parce que tu sais très bien quel est le mot de ton pays, qui est à l'origine des maux de ton pays. Tout simplement. Teneniko zavatra ndry fa tena lol tapaka indray. Tena tapatapaka mihitsy parce que je suis en train de parler de certaines choses et du coup ça bloque certaines personnes. Azoko tsara mihitsy ny hoe tapatapaka na ny ina moa tiako tenenina. Je te jure. Ah. Là, je sais pas si ça va se rétabli, mais tapatapaka foana à chaque fois que je parle de, hitanareo hoe miteny zavatra momba an'ireo vazaha reo za de ohatray foana, de zay no teneniko anareo hoe moi j'ai vu, hein, j'ai vu des gens qui n'avaient aucune conviction et quand t'as pas de conviction, viens pas rentrer dans le combat parce que nous, on n'a pas besoin de personne qui n'a pas de conviction et qui veut juste ina moa tiako tenenina, se faire voir hoe za zao zao zao. Non, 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 nous, on veut des gens qui ont des convictions totales et vous avez miasa mafy ny prédateur ato fa tapaky, tena miasa mafy mihitsy ny prédateur. Je sais que déjà je dérange, hitanareo ny live-ko c'est à 50 personnes. Je suis à chaque fois, dis-toi que mon auditoire, c'est 45 millions de personnes, mon live, il y a 50 personnes parce que je me fais signaler tout le temps et c'est pour ça que je dis tout le temps partager en masse, aimer en masse, si cœur à cœur, si vous aimez, j'aime partager en masse à fond et tout ny vidéos, surtout le partage. Ny important, c'est hitan'ny olona le izy a. On s'en fout un peu des réactions, mais c'est important aussi ny ozy izy anina zay hoe izy moa fiainana ny teny hoe tsy maintsy asivany ihany le kerakera ozy izy satria ça, c'est important. Bon, tu sais, il faut des réactions sur la vidéo et tout satria ny zareo a tena hoe tiany zareo, tsy tiany zareo hiteny mihitsy ny zava tiany zareo tena fa io prédateur io efa mamono, efa hitanareo fa mamono olona matimaty voarasarasa daholo ny olona noho io prédateur io. Io prédateur io, à ce qui paraît, c'est une copine, je sais pas si c'est toi, Louva, qui m'a dit que il y a déjà une plainte contre ny chancellerie amin'ny prédateur io aty andafy. Je pense que, j'espère que c'est Fanir Sou qui a envoyé cette plainte là parce qu'il y a justement, mais il faut toujours un dossier solide et tout ça, hein. Donc je pense qu'il faut se rapprocher de Mediapart pour ça. Tiako tenena hoe mamono olona de efa manomboka mamono ao amin'ny tanintsika ao, nefa manomboka mandripadripaka be le prédateur. C'est une arme de destruction massive. Eritrereto fotsiny hoe ao anatin'ny tanintsika ao Madagasikara, ny main d'œuvre, c'est pas tsy lafo be, de afaka mihitsiny izy a hoe mampiasa olona be de be a hitrango sy hijery ny olona tsirairay avy a, ny telefônina ny olona tsirairay avy. Vitany zareo zany fa fantatritsika koa hoe tsika koa mahavita midétourner an'io zavatra io a. Il faut juste un bon virus contre ce virus, déjà de un, mais il faut aussi des bonnes pratiques. Journaliste incarcéré qui a envoyé la plainte, ah ouais, c'est bien, parce que je vais vous dire, hein, ils sont en train de tuer, museler tous les journalistes. Rehefa manao, rehefa manomboka am'izao a, rehefa ohatra zao nareo a te hanao zavatra de tsy aminatina, je vous conseille pas d'envoyer des messages eo ao anatin'ny Messenger e, ao anatin'ny téléphone e sy ny tariny. Je vous conseille d'utiliser la lettre, tu sais, par voie postale et tout ça, ou bien à envoyer ça. Il faut, je vous conseille d'écrire même quand vous faites quelque chose et tout, ataovy amin'ny soratra taratasy fa aza avoaka ntsony amin'ny vava ntsony. C'est vrai que nous, on a la culture orale et tout, mais c'est pas le moment. Avereno ny telegrama sy avereno ny talkie-walkie sy avereno reny zavatra rehetrarehetra reny a, de foano toutes les tanareo le téléphone le fosa alohany. Je suis pas sûre que vitan'ny drango no mijery anatina téléphone fosa, fa hitanareo le téléphone high-tech alohany a, le geste raha mbola anareo ny journaliste de miverena amin'ny 3310, verena amin'ny 3310 e, téléphone sy message fotsiny a, de message ataovy tsisy ihanina fa tsy ho vitan'ny zareo miditra ao anatin'ny téléphone anareo fa téléphone anareo 3310 tsy asiana écran, tsy asiana nanina tactile, fa téléphone foza fotsiny, de mampiasa téléphone foza am'izay manomboka androany. Ataovy kokoa Fetra Spear RTF. Donc zay ny prédateur tena marina io hoe ah, merci Lova pour l'information, fa marina io prédateur io hoe mamono olona be dia be, tena mamono olona tena. Hitanareo le mody hoe biby olona io, tsy biby olona io, fandry zareo io manapatapaka ny lohan'olona, de tsika mbola tsy samy mitsangana ihany. Reo ne olombelona ohatritsika reo ne ka reo mandatatsahantsika, fa reo koa ne vitantsika manao anazy an'izay. La loi de la réciprocité ny zareo, fa tena hoe manapotika atsika, tena hoe potehany, tena potehany ny liberté atsika rehetrarehetra, fa tsika mbola tsy samy mitsangana, mbola tsy samy miteny. Pourquoi, pourquoi? Coucou Ndri, ma jolie, coucou ma Claire, bien cœur sur toi. Pourquoi tsika ny tsy samy mitsangana, tsy samy miteny, nefa de hitantsika tsara mihitsy no hoe fahafatesana no miandry atsika, na mitsena mihetsika isika na tsy mihetsika de fahafatesana, c'est inéluctable. Zay ny zavatra tadiavin'le Andry a, zay no anontaniany vazaha ataony eo amin'ny tanintsika eo a, ny fahafatesantsika zareo a. Tsy miraharaha raha ohatra reo vazaha reo any tena hoe tia ny tanindrazantsika, de zavatra hafa ny ataony teo, fa jereo ny fitrandrahan'ny arenatsika, mody hoe les amoureux de Madagascar, les amoureux de l'argent de Madagascar. Ouais, c'est pas les amoureux de Madagascar, les amoureux des biens de Madagascar, ouais, mais ce sont pas des amoureux de Madagascar. L'argent ny hitanareo tsara fa sont des entreprises françaises, ils paieront pas d'impôts à Madagascar, ils vont payer les impôts ici en France. Hitanareo ny volan'ny banky rehetrarehetra, le reo banky reo ny taloha mbola nisy hoe vola hoe afaka mbola ampiasana Madagascar, maintenant il y a plus, tout est rapatrié en France avec la nouvelle loi de Macron reny, tout est rapatrié en France. Pourtant ils sont en train d'exploiter notre pays, mais leurs impôts, ils payent en France. Est-ce que c'est normal, les entreprises françaises qui travaillent à Madagascar, les Colas et tout ça là, ça paye les impôts ici en France, ça paye pas les impôts à Madagascar. Total, une SDV, c'est ici en France. Jereo tsara mihitsy hoe izany tompony Total, tompony SDV, tompony SDV de Bolloré. Regardez bien comment Bolloré n'aime pas les noirs. Vous êtes quoi? Vous êtes africain, vous êtes noir. Bolloré avec son BFM TV so efa nividin'olona olona hafa mantsy zao le izy a, sy ny CNews-ny, ahoana daholo fanambaniana mainty, afanenjehana olona mainty foana isaky mihetsika zao. C'est toujours ça, c'est les noirs qui nous mangent zany, c'est les noirs qui ci, c'est les noirs qui ça, c'est moi qui prend la CAF lelena zany natao an'izany. Moi, quand les gens, ils disent ça là, c'est les noirs ci, c'est les noirs ça, et c'est vous qui prenez 800 milliards d'euros par an dans les continents africains. 800 milliards d'euros par an. Il faut bien mettre dans la tête que c'est 800 milliards d'euros par an qui rentrent dans les caisses de l'État et qui rentrent dans la poche de tous ces oligarques. Donc la CAF là, c'est même pas 2 milliards, la DVN 2 milliards, ça vient un déficit, on même pas. Viens pas me parler, hein. Tonga de mangina pory. Hitanareo ny misy collègue pory zay miseho raciste pory, de averiko pory any ambavany any. Sady zay zako miseho miteniteny de que zako ne ka miasa e. Donc je paye les impôts tout comme toi, donc ferme ta putain de gueule là, pourri. C'est tout simplement ça. Azonareo tiako tenenina. Efa any à Nanterre ny plainte momba ny Predator io a, ary dossier grave mihoatra ny Romy Vosy io raha mipoaka. Ah. Predator, c'est rien. C'est rien, c'est pipi de chat à côté de Romy Vosy. Io Romy Vosy io tena natao daholo a, tsy nahatonga le Andry Rajoelina andeha hitémoigne any, sady de jerenareo tsara fa il porte plainte contre Romy Vosy ao Madagascar ao. Vous savez pourquoi? Vous savez pourquoi? Satria ny zareo rehetrarehetra reo, entreprise rehetrarehetra sy le Total sy ny Madagascar Oil sy ny rehetrarehetra reo de ao anatin'ny corruption enjana be daholy, entreprise vazaha daholy a, ny intérêt amin'ny vazaha daholy ny mipoitra. Je sais pas si ny Rosianina tsy mahita an'le izy, fa raha ny Rosiana nahita an'io a, zavatra hafa angambany, satria ils comprennent pas déjà ce qu'on dit. Enfin, de toute façon, il y a une barrière de la langue et tout, mais ça va affaiblir la France. Misy affaire ngeza be ohatra zany koa tany États-Unis, resaka corruption enjana be ohatry ny avo lenta be ohatry ny ao Madagasikara tao, entreprise 10 a no tratra zay nahatonga reny nahatonga ny an anti corruption, entreprise 10 no tratra, nefa ndrareo nefa mizesta be hoe efa tsy manao an'izany ntsony, nefa efa hoe zany hoe ndrareo zany ao anatin'ny tantara zany hoe efa tena hoe ce sont des font des que des entreprises vertueuses et tout. Mais non, ils font pas des entreprises vertueuses, parce qu'on est en train de se rendre compte, et voilà, pour se rendre compte qu'à Madagascar et en Afrique, ça n'a pas changé, ce système-là. C'est parce que ça a été chopé aux États-Unis dans les années 70, 70 ou 90, no natonga an'zareo a mody nanao an'io loi anti-corruption io, fa ny entreprise française rehetrarehetra zany tefa zatra manao an'io zavatra io. Et ça là, ça c'était mipoaka be au niveau international, de tratra daholo ny mafia France-Afrique, tonga de traingo direct anatina anina. C'est pour ça, malheureusement, tratra tao Londres fa tsy tratra tany Russie, parce que si c'était la Russie, ils auraient convoqué, hein, ils auraient fait beaucoup de choses. Malheureusement, tratra tao à Londres fa tsy tany Russie. C'est tout simplement ça, satria napiletika entreprise be de be vazaha, de ny tous les hauts fonctionnaires et tous les élus ka élus France-africain, France-Afrique, azonareo tiako tenenina, letika daholy. C'est ça ny affaire Romy Voosy zay iny. Jereo na sarosarony ohatry ny manaronarona be, de zay mahatonga le Andry tsy samy porter plainte contre le Romy Voosy, tout simplement. De hoe a jereo fa tsy ao ny anaranao. Non, tsy ny olona rehetrarehetra tsy afaka elingelenina amy zavatra maniny ohatry zany, satria mantsy zay vavanikala Lalatiana hoe tsy navoaka tany fa tsy tao mihitsy ny anaran'ny président. Non, natao mihitsy ny a tao ny anaran'ny président, voatonona ny anaran'ny président, voatonona mihitsy ny akamako be zay efa nanao affaire tamity sy tamity sy tamity, voatonona tao ny anaran'ny président. Ny problème fotsiny a hoe tsy tafiakatra tany, tsy azo convoquena satria manana immunité diplomatique. Zay mahatonga le premier tour vao vita. Et Predator, je vais te dire, tous les pays qui l'utilisent: l'Arabie Saoudite, le Yémen, je sais plus, le Yémen, ça utilise ça aussi. Je crois que il y a quoi aussi qui utilise Predator. La plupart de toutes les dictatures utilisent déjà Predator. Au Congo, ils ont fait ça, mais ça s'appelait pas Predator. Ça s'appelait Pegasus. Et c'est en français. Hein? Donc, il y a efa misy io, mais c'est pas ça qui aurait fait tomber toutes ces grosses choses là, tous ces ateliers, ces Bolloré. C'est l'affaire Romy Voosy. Traumatisé psychologiquement ane ny gasy, perte be ny problème sy scandale isan-karazany isan-kerinandro de ny ataondreo zay mihitsy no mitohy zay mihitsy ka. Voilà, et voilà pourquoi je te dis Predator, oui, c'est très important, mais l'affaire Romivos, si quelqu'un pourrait porter plainte, surtout les parties civiles pourraient porter plainte à Madagascar na eto andafy koa contre Romivos pour corruption, et je peux te dire qu'il y aura quelque chose qui va sortir. Ce serait bien si ça passe, ça commence vers la Russie et tout. Azonareo tiako tenenina. Je donne tu sais quelque chose, mandefa an'le izy ohatrohatr'izay aho hoe alefaso any raha ohatra misy olona mahay miteny russe a, de alefaso any plainte nareo. Voyez ou pas? Rehefa tsy nanao ihany de alefaso ao Madagasikara koa raha ohatra misy olona mahasahy mametraka an'izay ao Madagasikara hoe zay porter plainte contre Romivos pour corruption, de mivoaka daholo, de déterré daholo. De hitanareo reo entreprise corrompu rehetrarehetra reo tsy maintsy mandoa vola be daholo a, satria misy amende be, de l'amende be tsy resaka amina million fa amina milliard ny tonga de mipoaka tout simplement, plus la rétroactivité koa. Cynthia efa nampidiriny ao daholo ary ny tavaratra sy ny sisa fa tsy ny vazaha fotsiny sisa e, sy ny karana sy ny tavaratra. Même le fait qu'il fasse rentrer, hitanareo le mampiditra religion hafa noho ny religion antsika. Efa fantatsika fa efa nataonan'le maniny tamin'ny religion catholique atsika, mbola ampidirina koa ny religion silamo, enjana be ne zany e. Zako tsy hoe je suis pas du tout extrémiste na ohatra zany a, mais cependant il faut être vigilant, tena il faut être vigilant le mampidipiditra an'io any, satria c'est de l'endoctrinement total. Efa hitantsika tsara hoe lohan'le malagasy afaka volavolana moramora be am'izao nakabeazany. Jereo fotsiny am'ireny secte maniriry rehetrarehetra reny, de mbola misy secte mbola aniry koa ve hanao zavatra be de be, mody ampidirina ny terroriste. Je vais vous dire, formena ny terroriste am'le olona le mahanitra kely reny a, de instrument an'ny État anororoana ny vahoaka. Efa ela be io ny teneniko, ça fait quand même plus de 10 ans que j'en parle de ça et tout, fa io instrument an'ny État anororoana ny vahoaka. C'est ce qui s'est passé au Sahel, c'est ce qui s'est passé au Mali, hein, Burkina Faso, hein, et au Niger. Donc anjarantsika no mieritreritra. Au Congo là, hein, formation de terroriste ny nanaovan'zareo anazy a, de génocide Tutsi, tadidinareo reny génocide reny tany dans les années 90 là, hein. Et ce qui est en train de se passer, ma formé djihadiste à Manakara, moi je viens de Manakara et tout, hein, sud-est là, hein. Tanareo tsara mipilule ny fiakaran'ny ny mosquée be de be ao a, de tadidio koa ny fiakaran'ny fampianarana an'le olona andeha hamono olona, et ça va être orienté contre nous, nous le peuple malagasy. Tsika samy malagasy any efa mono ao. Raha tsika ny tsy mahay mitsangana teny zao, de manana point de vigilance angeja be. Fa zany a, rehefa ianao miteny an'le izy de lazana fa oh non et tout, nareo any andafy be tatatata ngasa aloha no faty eo zako ny aty andafy e. Je vais pas mourir là-bas. Fa zay ny fandehan'io, de le fandefanahana io tsy resaka, tsy le hoe islam. L'islam, c'est une très très belle religion, fa islamiste ny tafiditra ao amin'ny tanintsika ao, et ça, c'est dangereux. Kobonareo ny tiako tenena, fantatrinareo ny différence any. Les musulmans, ce sont des peuples, c'est une religion de paix, mais par contre à Madagascar, ce sont des islamistes qui sont rentrés, et ça là, ça va faire beaucoup de choses et beaucoup de dégâts, parce qu'ils sont déjà en train de former des gens et tout, des petits jeunes à faire la guerre. Mais il faut faire la guerre contre qui, d'après vous? Contre son propre peuple, endoctriné comme les missionnaires, ils ont fait à l'époque de la colonisation avec la religion catholique et la religion protestante. C'est pas pour rien que la reine Ranavalona voalohany, et je répète et je réitère et je réitère jusqu'à ce que ça rentre dans votre crâne, a exterminé tous les protestants de l'époque. C'est pour protéger son peuple. Et elle a réussi à protéger pendant quelques années. Mais regardez maintenant. Et ça là, Ça aussi, c'est une erreur du gouvernement malagasy, vu que ce sont des clés, ce sont des pantins, ce sont des homoncules, ce sont des marionnettes. À nous de voir maintenant. Moi, c'est une teneniko ça tena. Moi, même pour les catholicisme, je suis rien contre, j'ai grandi dans la religion. Mais par contre, l'endoctrinement, là, j'ai quelque chose contre. Zay no zavatra lazaiko aminareo androany a. C'est pour ça que je reviens, mais tsy misy antony daholo mahatonga za, mahatonga miverina amin'ny croyance ancestrale, le mino ny razako hoe sy ny tariny a. Misy antony daholo satria c'est dans notre combat de regagner la fierté d'être malagasy. Et c'est un combat de tous les jours, hein, je peux vous dire, hein. Dites-vous que ce qui est les gens qui m'entourent sont tous des cas, des protestants, des ci, des ça, nanani, des catholiques, blablabla, de la famille. Ma mère même est très croyante. Donc vous voyez ou pas? Par contre, ce qui est bien chez ma mère, c'est qu'elle m'a jamais jugée sur mes croyances et tout. Dès qu'elle a vu que je voulais pas croire, elle a dit, ok, si tu veux pas croire et tout, fais ce que tu veux. Mais des fois, elle me dit, mais Cynthia, prie pour moi quand même. Vous voyez ou pas? Ah, d'où le fait que tu peux pas aller contre directement, zany. Faut essayer de comprendre les autres et tout. Tu peux pas aller contre directement, il faut comprendre certaines choses, il faut comprendre le cheminement et tout ça et tout ça. C'est pour ça que je dis, hein, raha ohatra hoe la paix, ils prônent que la paix, on est d'accord, nous sommes avec eux. Mais par contre, quand ils sont en train de nous foutre la merde chez nous, là, on n'est pas d'accord. Et c'est la loi de la réciprocité qui est en train de se, qu'on va appliquer. Ah, je vais dormir à 2 heures du matin. En plus, je dois me réveiller à 7 heures du matin. Mais je vais faire ça. Zany efa zatra e. Mamanareo manao soirée, de za manao ny sambosany rehetrarehetra. Et des fois, j'en fais des 1000, 1500 sambos et tout. Là, je vais en faire qu'une centaine, hein, que pour ses copines, hein, c'est tout. Hein. Et hitanareo fanaovako croquette de poulet, ny olona rehetrarehetra mampiasa antsy, fa ny anahy, je prends des ciseaux, je coupe. Hitanareo, j'enlève la peau là, tac, et je coupe avec des ciseaux comme ça. Et c'est meilleur. Donc voilà, là, ça fait une heure là que j'ai parlé avec vous. Andeha hitina, andeha hanao sakafo. Non, ça fait 2 heures que j'ai parlé avec vous. J'ai même pas vu parce que j'ai commencé à 19 h. Il est 51 là. Bisous be daholo nareo a. Je vous embrasse fort. Ah, bonne nuit daholo a, tavan'Andriamanitra, tahin'Andriamanitra, tahin'ny rasa, tahin'ny Zanahary, tahin'ny fanahelo. Tahin'ny vazimba, tahin'ny fanan'ny rano, ny tany, ny rivotra ary ny afo. Tahin'ny sept planètes. Alors, tahin'ny sept planètes milahatra tsara ohatr'izao a. E tahin'ny tenanareo fa ao anatinareo ny tena Andriamanitra. C'est en vous Dieu. Donc, ça y est. Bisous be daholo nareo a. Otep.